Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Palmera Panongjema Narakani TV Mata.com, Massi Radio Mata.com, Le Cœur et la Voix de Madagascar. Simbula Itam Fangena Irufana Pinara Pula Vani Felani, Wan Madagascar. Fepetra marina takin'ny mpamatsivola hatanterahina izany. Raha tsy ilaza fa tsy ny 11e fed avy amin'ny vondrona eropeana izay tsy mbola voarain'ny Madagasikara hatramin'izao noho izay tsy fahafenoan'ny fepetra takiny izy ireo izay. Etsy ankilany, manome fiofanana ireo teknisianina malagasy ny avy ao amin'ny COMESA vondrona ekonomika ho an'ny Afrika atsimo sy atsinanana. Afan Madagasikara mahazo ny fonds d'ajustement de la COMESA. Vola mitetina iray tapitrisa dolara no azon'ny Madagasikara amin'ny alalan'io fonds d'ajustement de la COMESA na FAQU. Mialohan'izany anefa mila mandony fandraisana anjara izay mitetina $7 i Madagasikara. Araka izao fanazavana entin'ny sekretera jeneralin'ny ministera ny varotra sy ny fanjifana izao Rasoa Manana Jean. Tsy ahivina moa fa tsy mandohetra amin'ny fatotseranana amin'ny fanondranana entana ireo firenena ao anatin'ny COMESA.